Andriamatoa l'olon'i Madagasikara voatendry ny prime ministre izay efa somary hoe nananao olana ihany teo aloha. Manahoana ny mety ho fipetraka lasa any amin'izay tokoa ve izy olana olombelona samy olombelona ve le izy sa inona le olana nisy ao anatin'izay Andriamatoa l'olon'i Madagasikara? Misaotra anao Andriamatoa Michel amin'izay fanontaniana zay tsy mitsahatra moa ny tena manazava amin'ny mpiarabelona satria zay moa adidy amin'ny maha sénateur adidy koa amin'ny maha mpiarabelona ny tena satria raha tsy azony olona ny tena zavatra misy marina dia tsy fantany ny handraisany zavatra andraisany fanapahan-kevitra ka alohany amalekon'izay maro zay resaka zay efa fotoana angamba handraisana fanapahan-kevitra amin'izay tsy mitsahatra nefa ny alohan'ny tenako satria anongotsongonany maty raha tsy andevenana ny velona hanazava foana zany hoe inona ny tena zavatra misy marina. Nanendry premier ministre araka ny tenina teo ny fanendrena tompona ndraikitra ambony indrindra fa hitantana ny firenena dia tokony hisy critère mifanaraka amin'ny zavatra misy efa latsaka ankaterena ny tanindrazana potika tanteraka ny tanindrazana hanarina an'izay ve io sa tsy hanarina an'izay. Ny filoham-pirenena ihany no ny teny ary ny tenenina tsy laingako hoe ho avy sahala amin'ny fiavian'ny mpangalatra ny fanalana ny premier ministre na koa hoe ho avy sahala amin'ny fiavian'ny mpangalatra ny fametrahana ny premier ministre io. Asa ngamba teny sahady izy mialatsiny fa izy ihany ny teny dia hoe premier ministre mpangalatra no andeha ho apetraka eo. Zay teniny zay nefa adikako sahala amin'izao koa ho avy sahala amin'ny fiavian'ny mpangalatra ho izy zany hoe te hanamafy mihitsy zany izy fa fitondrana hoentin'ny mpangalatra fitondrana hoentina amin'izao teniny ihany ny teniny koa andraso aloha maro ny resaka fomba fiteny azo ametrahana an'izay fa tsy raha ampirenena goavana sahala amin'izao no kalifienao resaka halatra sahala amin'izay. Ny mpangalatra tonga nefany dia efa tratram-bodiondry sahady satria tratram-bodiondry ny mpangalatra tonga ny mpitondra fanjakana namoaka didy mpanjakana tsy manana base légale zany hoe tsy misy signature ny démission ny premier ministre tsy misy démission signé efa didy mpanjakana tamin'le oitiny iny zany zao fa tsy manana base légale zany hoe nul mbola ho azy avec nul et non avenu iny didy mpanjakana iny ary voasoratra anatin'ny constitution ny président de la république malgache PRM responsable ny acte signevany zany hoe nisonizy tamin'iny didy mpanjakana zay fono fitaka sy lainga dikan'izay mbola tsy miditra ty amin'ny le 10 atsika nanaovany premier ministre fa hoe fa nataon'ny secrétaire général ny gouvernement nga zany le fandrafetana ny taratasy efa tonga tany amin'ny fiadidinan'ny république naseho teo anivon'ny filan-kevitry ny ministre ninona ny fandrafetana taratasy ny didy mpanjakana zay soniavina dia tsy maintsy miainga didy mpanjakana zay navoaka dia fanalana ny premier ministre ny fanalana premier ministre monsieur Michel dia anankitelo no voalazao hoe mametra-pialana ny premier ministre iny le resaka faute grave reny dia misy moa ny motion de censure ka ny didy mpanjakana no vakina tamin'iny ny base légale no entiny fitondram-panjakana dia ny fametrahampialany premier ministre zay fametrahampialana tsy misy miainga amina fotoana tsika ny fotoana le 8 tsy nisy fametrahampialana nefa namaky didy mpanjakana ny tao amin'ny fitondram-panjakana dikan'izay zany faute grave iny ary efa répété miverimberina mihitsy ny lainga nataony filoham-pirenena ary ny lainga ataony filoham-pirenena dia qualifiena hoe haute trahison eto amin'ny tanindrazana ka heloka be vava misy koa ny atao hoe faux usage de faux
faux usage de faux io heloka ao amin'ny voararan'ny lalàna io fiasan-dalàna ono andriamatololo Madagasikara fa ny resaka mantsy mandeha am'izao fotoana zao de hoe ny secrétaire général ny fiadidina ny prime ministre na ny gouvernement zany no nanao an'ilay izy so de lasa tokoa le adevitra nefa mbola tokony miverina makany zany le adevitra am'izao fotoana zao hoe iza tokoa ny tena nanao an'lizy so de tany ny tena fahatosoana marina fa tsy tena hoe nandiso na hoe nanao faux usage de faux ny tany amin'ny fiadidina alohany hamoaka alohany hanao sonia ny tompona andraikitra ara-panjakana rehetrarehetra dia Andriamatoa Michel dia tsy maintsy mandalo vérification ny taratasy hosoniavinao ao dolo ve ny pièce justificative rehetrarehetra na pièce jointe rehetrarehetra ao dolo ve zany ny référence ilaina na ny élément constitutif ilaina mba hatonga an'ity didim-panjakana tia hanankiry zay na vao manao sonia ny président de la république amin'ny constitution responsable ny signature zay ataony raha nanao sonia izy nefa ny lettre de démission mbola tsy complet de fa namany mandaingy zay namany manao faux usage de faux namita bahoaka iny aloha tsy azo adin-kevitra ninninona zavatra ho resahany eto nanao faux usage de faux président de la république eo zao nipetraka mantsy ny adevitra aiza zao le aiza zao mantsy zao ny proof satria zareo zao nitondra hoe tia ny taratasy fa nisy soni à partir ny 8 no efa ny démission na ny secrétaire général ny gouvernement to hoe efa nanoratra taratasy tamin'ny fotoana io tsy misy signature nataony premier ministre tamin'le 8 zay aloha zany de fa fanaovana hosoka zay ny signature nataony dia tamin'le 10 ary io signature io za moa nangataka ny copie any fa mbola tsy azoko fa ho azoko izy io rehefa fotoana izy ho azoko dia ho asehoko fa tsy misy filazana fa le 8 le démission ary taorinany somary efa faneriterena fa de bon nataony moa izy araka ny teniny iny zany aminahy aloha na nanao izy tamin'le 10 na tsy nanao ny zava-dehibe indrindra de le didim-panjakana no vakiny SGP tamin'ny le 8 zany hoe zany didim-panjakana tsisy base légale tsy manandanja igny tsy manankery nefa ny soniavin'ny filohan'ny république mipetraka zany zao ny faux usage de faux mipetraka koa ny lenga ampahibe maso zay qualifiena ho haute trahison io manko zany Michel Albert tokony tadidintsika ny raharam-panjakana tsy azo anaovana kinahandranandrana ary tsy azo anaovana tsy rambiny ny resaka tsy rambiny tiako resahany eto averimberiko matetika moa rehefa lany président de la république tsy maintsy manao fianianana izy alohany handray fitondrana ny teny mazava anatin'ny fianianana de hoe hanaja sahala amin'ny anak'Andriamaso ny lalam-pandrenana io ny lalàna fototra anak'Andriamaso zany Andriamatoa Michel qualifiena ny zavatra faran'izay kely indrindra anak'Andriamaso dikan'izay na ny lalàna faran'izay kely indrindra bitika indrindra ao amin'ny lalam-pandrenana io nanaovan'ny fianianana fa hoajaina ary teo imaso ny membre ny HCC zay zany le izy eto zany de fa idirako le premier ministre ozena voatendry voalohany aloha premier ministre nitendrena anatina didim-panjakana tsy ara-dalàna zay aloha de fa tsy manana base légale fa mandringa io BDB ny tsy mahara-dalàna ny fanendrena ny premier ministre ny assemblée nationale tsy maintsy anatina session vo afaka manendrolona na izy session ordinaire na extraordinaire ary ny extraordinaire aza 7 andro mialoha no anaovana convocation ary iny convocation iny mentionnena mihitsy ny ordre du jour zavatra tsy misy zay zany ray mbola misy koa ny faharoa tsy azony ao amin'ny constitution dolo zany Andriamatoa Michel Albert tsy azony anteny miram-pirenena rehefa ny filohany anteny miram-pirenena no nitarika dia manana endrika assemblée nationale tsy azony assemblée nationale mandeha manatona ny filoham-pirenena andeha hanatitra ny tota taratasy voararany lalam-pandrenana zany faute BDB ary grave tokony andraisan'ny HCC didy reny zavatra nitranga reny
mbola hamafisiko eto ny HCCN tadidintsika tsara rehefa nandefa motion de déchéance ny antenimiram-pirenena ny olona rehetrarehetra ny Michel samby mandinika samby matsapa fa efa nandika lalampanorenana nane président de la république raha tsy zay nge olona milalao olona manaonao fahatany zany ny député fa efa nandefa motion de déchéance fandikany président lalampanorenana zany hoe nentomboka tamin'iny aloha de fa tokony efa tsy izy io président io fa navotany membre ny HCC za tsy hiditra lalina inona ny antony nanavotana azy ny fany zavatra taorinana navotany HCC azy monsieur Michel ny nanome baiko ny HCC ataovy ny pacte de responsabilité didiny HCC monsieur Michel tsy maintsy tanterahany didiny HCC tsy maintsy tanterahany ataovy ny pacte de responsabilité mandraky ty ny androany tsy nataony filoha zany pacte de responsabilité zany defa heloka be vava manaraka tsy haiko na fahadimy na fahenina koa zay zavatra zay mandraky ty ny androany tsy mbola vita zao izy anatin'ny pacte de responsabilité ataovy ny pacte nareo mba tsy fanongana nefa ny zao manongana raha ohatra ka vita ny pacte de responsabilité tao anatin'ny pacte de responsabilité nisy tsy natanteraka ny azy zay ngamby izy vao tokony afaka nanongana nanala ny premier ministre io didiny HCC oka tsy hadinitsika nanome baiko ny HCC fa ataovy io pacte de responsabilité io tsy mbola natao hatramizao zany hoe tsy vitany tsy manana base légale io fanendrena premier ministre io de asakasaky zay hiditra anatin'ny gouvernement io fa gouvernement bidon io amiko fa tsy manana lanjany io zay andraso vetivety mbola toizako ty Michel fa satria izy tia aleo ngamba mako efa ho vita zay fandresena lahatra ny vahoaka zay fa misy zavatra ho takiko rehefa aveo misy zavatra ho angatahako rehefa aveo miresaka anao premier ministre vaovao premier ministre Mahafaly Olivier satria nitendrena moa izy de tsy magnino raisiko premier ministre zay izy ny dossier maloto ny premier ministre feno tena feno de feno eto ampelantanako eto fotsiny amizao subvention exceptionnelle ny commune exercice 2014 numéro de compte 6514 code ordre sec retraite code SO SUA retraite catégorie 4 eto vola any amina 20 milliards na odikodignin'io ministre Mahafaly Olivier io ny ato amin'ny commune ny teneninareo iny le tamy vaovao iny hoe commune aiza moa le commune malaza zay fa nanaovany inspection générale de l'État IGE Ambohy Mahamasina inona ny misoratra ato engagement 201 401 170 062 réhabilitation du bureau municipal d'hygiène BMH any amin'ny commune rurale ny vola misoratra 396 millions d'ariary presque 2 milliards de francs malgaches réhabilitation amin'io Ambohimasina nefa ne araka ny tenin'le zalahy maire tany hitako le nanaovana enquête zavatra tsisy ninina akory izany mbola lavitra any amin'ny commune urbaine ny Befandriana Avaratra zay tanindrazako zahay mihitsy no agnisany nahatonga nahavitany io bureau io fa tapitra mo transition tsy misy fitaovana na ray aho tonga ministre de l'intérieur Mahafaly Olivier nampanao ameublement an'io équipement de l'hôtel de ville Befandriana Avaratra misoratra ato engagement 201 401 255 898 zara raha 30 millions de francs malgaches ny seza ao anatiny ao